Blanche manolotra ny fandaharana mampiala voly. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zangana aminazy jutsika jiaby bonjour satria fantatry ny leader price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo Mety be amiko. Mampitsiky vao maraina Choc vao maraina miaraka amin'ny chocolat vovotry no misy chocolat tonga dia vonona Chocolat, ny tsiro tena izy. Sardine trésor, omelette coupée. Motostore à l'Arbi vous présente So cool. Tsika rehetra indray amin'izao maraina mahafinaritra izao eto amin'ny fandaharana sekoly andreo amin'ity alarobia fafito amby roapolo ny volana martsa 2024 ity eto raintsika tafaraketo toy ny alarobia rehetra nefa ny dia ho avy eto tontolo rojo koa hitondra andreo vaovao maresaka ny renitsy ny zazaka dia miomany ianareo indrindra ao anatin'ny fitaizana raha reo olona vao hoe nomboka hitaizana rehefa vao mitsaika ary dia efa tsipitsipy eto daholo ihany reo astuce karazana fikafika kely ahafahanao miatrika an'izany fitaizana ny zaza izany eny na ny ray ary dia afaka miaritra aminay eto ihany koa ao anatin'izany mieno sy manaraka an'ireo torohevitra izay omeny rojo ihany koa amin'ity anio ity eny ary ka dia izay telo menadandray miaraka aminareo androany tsy zava rojo didary mindsoa ihany koa tsy adintsika ny ireo namana teknisiana marobe izay miara-misalama pita amin'ny vatana izao fandaharana izao eto amin'ny fahita lavitry ny Cool TV eto amin'ny Sokol ka dia inona moa zany no azo ambara fa dia eto indray aloha tsika amin'izao maraina izao arabaina ianao fa nahatratra ity alarobia ity arabaina ihany koa ianao fa mbola salama matoa afaka mijery anay na tsy salamalama ary na manao tsy salamalama ary ianareo arabainay foana satria ho tonga aminareo anie zany fahasalamana tonga lafatra izany ka dia isy inda avokoa ireo aretiretina sy ireo zavatra mety manelingelina anao amin'ity alarobia ity mety tsy anatotosanao ny asa ihany koa zany ka aleo irarinay ianao mba anatotosan'ny asa sy ny ireo zavatra mbola kasainao atao androany kompatarina fa hobe ho an'ireo any amin'ny faritra sy ny any amin'ny manodidina ary ny any am-pitan-dranomasina rehetrarehetra iny amin'izao maraina izao daoro tsy anjela intsontsika satria efa dodiny anareo fantatra hoe tatakinao no mety volinandro satria aloha raha ny avelanao dia mahafinaritra mijery azy ka asa re raha hoe hitopa arivony andro izany ny eto Antananarivo ny resaka fa ny any amin'ny faritra mbola ho fantarintsika atao anatin'ny degreka.
aminazy ny tandrify azy avokoa ny faritra rehetra manerina Madagasikara tamin'ity anio ity tao anatin'ny degré cas amin'ny lalàna mari-panany avokoa nareo raha hoe nanaraka tsara kosa e fa izao raha eto Antananarivo no resako dia 40 degré ny maripana ambany indrindra ary 17 degré kosa ny maripana ambony indrindra ty izao fizotron'izay arany somary natevitevina ny rahona teo ary mbola ito izany hony raha eto Antananarivo no resana ka hatrany amin'ny sivora any isavasava kosa ny rahona manomboka any amin'ny sivora sasany ka hatramin'ny 12 ora any mety atao vovonana zany aorin'izay nefa ny amin'ny ray ora any mety tombatombanana moa zany isy orana zany androany raha zay ny eto amin'ny mpahafantarany toetry ny andro mety arahana kotroka mihitsy zany rehetrarehetra izany ary toka hatramin'ny alina raha izay orana vinavinaina izay no isy eto amintsika ka dia mivonona ao anatin'izay raha ohatra hanao zavatra amin'ny alina ianao raha ohatra ihany koa hanao zavatra amin'ny tapakandro arivany alarobia ity dia mivonona ao anatin'ny orana satria ny alarobia mantsy dia anisan'ny andro manalasala ihany koa izy mihitsy izay ohatra le amin'ny telo manao zavatra ihany hoe eny vao hanomboka zavatra ohatr'izay hoy ny fahazahoan'ny andro alarobia ka dia raha hoe zao anao vao hanomboka ohatra ny tara ihany nefa ohatra ny tsy tara tsy fantatra tsy hita beny ihany ka dia mivonona anao androany satria efa niteneniko izay ny mety toetry ny andro eto Antananarivo no resantsika miaraba mihitsy salama tsara mihitsy hoe anao manakory salam ça va tsara be zany Imhotep io dia efa ina Imhotep zika zany anatina film nahitana an'izany dia hoe manino mety tsy miteny ary le zavatra resa fa ça va Imhotep toetra lasa fitenin'ny tanora le izy eny eo anay efa lehibehibe tony atao any tsy fidiranay le izy tomaty mahita lavitra tsara aloha zany rehefa eo ny fahasalamana satria io dia efa ahavitana zavatra be dehibe mihitsy dia efa hisaorana ny eo ambony zay fahasalamana azo izay irerena somba ohatran'izay avokoantsika rehetra raha misy tsy metimety kely raha misy tsy azo kely dia davy hatrany dia tsaboy aleo misoroka toy izay mitsaby ihany koa ny fitenenana izay avy hatrany dia jerijery ihany zay tsy mety fa tsy fantatrao ny mety fisoka miadana izay aretin'izay rehefa aveo ka mety hanahirana fa avy hatrany dia karakarao ny vatana karakarao ny fahasalamana karakarao ny any anaty any tsy voatery ny ety ivelany any mantsy rehefa hoe fahasalamana fa ny any anaty rehetra ny tsy mivody fa manaitena rehetra any anaty any mila karakaraina daholo zany rehetrarehetra izany dia ahoana jidy inona maninona salama aloha ny atreto ary zay ny rarina mba hitokatra amin'ny fara mihitsy mandrakizay mihitsy raha zatao dia maninona hoy ianao aloha zavatra mahafalifaly vao maraina no atolotra tsara zany mampitsiriritra vao maraina no atolotra tianao zany ary mateo ty vao maraina no atolotrasika mahafinaritra be mahita an'ireto couple anankiroa reto efa ny amin'ny 20 taona izy roa reo ary no mankalaza ny fitsigerenan'ny mariageny izy reto anatin'izany 20 taona ny mariage ny vadina zareo ka dia nankalaza izy 20 taona zareo dia 20 taona ny vadina 10 taona zany zareo natao mariage rasaroa zay mihitsy izy mankalaza ny 82 ans de mariage fotsiny izy fa tsy 20 taona ndao ange jerentsika kely ary izy roa kely mety efa 100 taona latsa ao vetsika zany tsy mahafantatra hoe tsy mahafantatra hoe verina mantsy na tsy miverina 7 taona ilay vehivavy dia 7 taona ilay lehilahy sandry roa taona zany sandry vehivavy roa taona ilay lehilahy dia nankalaza ny faharoa amin'ny 20 taona ny vadina izy roa kely zay mihitsy zany hoe mbola kelikely daholo ihany zareo zany dia efa mivady tena kelikely satria 7 taona zany eny fantiako tenenina hoe za nahita tsy mivaratelo zareo naharitra natonga lizy naharitra tao anatin'izay inona ary raha ese ny fifankatiavana eo ihany fifanampiana izay no ritiko kely hoe marimarina kokoa fikarakaran'le lehilahy le vehivavy zay nampaharitra an'iny tsy hita zay ohatra ny karakara be hoe le lehilahy mibangy volo mamana setro zany misafosafo tena zay nampaharitra an'ireny zay mila karakarany vehivavy io dia haritra 90 taona mahery ny mariagenareo samy ela velona tahen'Andriamanitra samy miandro karakaraina daholo koa angena izay koa ary mba mila karakarainy zay lehilahy dia tena lehilahy mikarakara be
safisafilo mpangonany volo setran'izany zay eny ary mifankatsiava ihany raha mbola velonaina ho ny fitenenana izay fa io fotoana io tokoa dia tsy fantatra rio andro io dia tsy hay ary zavatra hitrangara-pitso dia tena mbola ankamatatra sy mbola baraingo avy mijery film zay mihitsy aho maly alina mbasambasambana raha trakatramin'ny farany bely avy miteny an'izany lety hoe hôtely izy mbola miaritory foana ihany ka zao tao anatin'ilay horonan-tsary io tena teo isake le izy tamina tantara tena izy no nangalana azy tamina tantara tena izy zany hoe tena izy zany le izy tena nisy zany le izy fa tena tsy fantatra hoe mety efa hitatsika rehetrarehetra ihany zany fa tena mafotsiny hoe tena tsy fantatra ny zavatra hitrangara-pitsy tokoa fa mety enao lay tena nanatsaina be tena nahay zao rehetrarehetra zao tena hoe nampiasa ny sainao ny fahaizanao nanampahaizana sy ny sisa possible enao ny apitson'iny mety lasa verisaina tena hoe verisaina enao tena tsy mahafantajavatra tsony enao tsy maintsy miaraka aman'olona enao satria enao efa tsy mahafantatra ninina tsony dia ny olona manao anao hoe ty atao eto ty telefona atao maketo ty zao tena zake tena enjana ihany zany ary tena misy zany amin'ny fiainana tena hoe voadona ara-baky teny dia nisy zavatra nitranga teo amin'ny fiainana dia lasa verisaina dia lasa tsy mahafantatra ninina tsony dia tsy le olona ohatra teo aloha tsony hoe tena olona nanam-pahaizana indrindra voalohany foana tany amin'izay natao rehetrarehetra sy ny sisa fa tena hoe mety very io saina io ka dia tsy hoe mampatahotra milazan'izany teny fotsiny hoe zany mety zavatra hitranga mety tsy aiza hitranga rehetrarehetra eo fa teny mbola velonaina aloha dia aleo mifankaty leo mba mifankaty mba fotoana kely ananan'ity hoe divany eny tsy dida miady foana fa zay mifankaty dida tsy ady mitsika zay landro ary defi ka normal tsy okaela dia rehefa mivoaka vetika tsy ady foana na matany ambany atsika tsy miady tena tsy averiko ary volandriandro dia tsy miady hoe hoany tsy efa mifanaraka rahantsika fa aza atao azany tsy haiko ndray aloha zay tsy neritreretiko lasaka mefa ny amin'ny fitora tompiasoko vavy ndao hitra ao anatin'ny éphéméride Orange. misy andro maneran-tany iray amin'ny an'iory dita dia andro maneran-tany ho an'ny teatra andro maneran-tany ho an'ny teatra tao Vienne tamin'ny taona 1920 nandritra ny kongresy raisam-pirenena ihany koa io ny kongresy ny institut international du théâtre fasivy no nanapahana an'izay hoe atao andro raisam-pirenena ho an'ny teatra izao fa 17 ny volana marsa izao dia ty mosary teatra malagasy no nalaiko tamintsika teto andro raisam-pirenena ho an'izay zany amin'ity anio ity mampiroborobo an'izay ihany koa ny UNESCO fa ankoatran'izay dia ireny planche à voile ireny dia Jim Drake sy Ol Schweitzer no namorona azy tamin'ny taona 1968 no nametrahany brevet ireny planche à voile ireny. Ny mitsingerina an'io kosa ny andro nahaterahany dia tsy mpihira anankiray ity dia tsy zany fa i Mariah Carey teraka tamin'ny taona 70 sy 710 ity vehivavy manana ny lazany moa zany amin'izao izy efa miverina mihitsy ary voatsela kory tamin'ny fiandohan'ny volana marsa teo izy zay ny vaovaoany nanomboka nanao ny tour du monde ny izy manana tour du monde ihany koa Mariah Carey manao nanomboka nanao ny tour du monde ny izy Paris sy ny sisa ao anatiny izy zany zao tamin'ny taona 70 no nahaterahany Mariah Carey izay nanomboka nisongadina tamin'ny taona 70 rehefa nivoaka ny album ny voalohany dia izy ihany koa moa zany manam-peo zay tiva eo amin'izay lafiny feo izay 7 taona fa raha milahatra amin'ny Jilo aloha tena resiny Jilo daholo Jilo fa ay mitovy taona antsy mitovy taona izy sa mitovy taona moa izy Jilo koa moa latsaka ray
tsy loatra ny 10 eny e bon fa ny tiako tenenao raha forme sy ny bika sy ny tarety tena raisin'ny kilo avokoa reo ty valo na hatreto amin'ny fitezan'ny vatany fa marakare akafiziko foana feoany mitovy mihitsy latsaka kely firy izy i 69 69 io kilo ka zay ny teneko hoe 10 taona kilo dia 70 izy 49 fomba aminao zay mety kosa izy eny mety zany aminao zay mety na dia efa nakalany fanina ary nisy fotoana teo alolo kely teo tsy tavavoaka ny feo hoe lasa bota be sisisisisy efa manao zay mety izy amin'izao fa vao ratsy kely nakasika marakare teo alolo teo fotsiny ny heniko hoe nisy fotoana izy nandany vola be ary nindrina preraky zao banque rehetrarehetra izao tamin'ny resaka besoin ny nano teo ny lamody sy ny besoin ho anazy manokana dia ohatry nefa tafaverina tsikelikely ihany angamban'izay matoa izy manomboka mety tsikelikely miverina ihany keo amin'ny sehatry ny mozika zay fotsiny ohatry ny vavao ratsy kely heniko tamin'ny marakare tamin'ny taona lasa iny Mikehatra zay ny vavao dida zay ny maresaka zay ny efemeridantsika amin'ny tsy fafito amby roapolo ny volana marsa ity sy fisary kely dia miditra anatin'ny fenikitana sary somary lavalava mihitsy ny atoko aminareo fa reto sary reto tena mahafinaritra anazy zany hoe mba tsy mampimendry le minjera mampimendry eny no mehezatsika tsy le loza indray mampime reny no jerentsika fa mba le hoe mampiteteny la classe wow mety tsara ndao raha tsika kely ary zay sazay nareo miteny hoe ahoana no teny dida teo ohatry ny la classe kisendrasendra sy ohatran'izany fa za mieritreritra koa hoe ao amin'ireny tsy misy tsy voatery kisendrasendra sy hoe vitam-boka moa itsika zay hoe vitam-boka fotsiny ny anazy iny hoe sendram-banety fa nisy exercice ihany tao anatin'ireny misy eny marina fa hoe nisy coup de chance mety nisy coup de chance fa tao anatin'ireny ihany koa nisy exercice ary zay ohatran'ireny indrindra moa zany fa le makany amin'ny resaka fanatanjahantena kokoa le any amin'ny sport kokoa ohatran'ny le sipa teo zao le nivoaka tao anaty piscine iny zao tsy coup de chance mihitsy kosa iny fa efa tena nisy fanazarantena mihitsy tao anatin'izy iny efa tena mety sportive mihitsy ary izy mety atleta mihitsy ary izy na tsy fantatra fa le mananao jeux olympiques fa nisy an'izay tao ka zay ho an'ireny mpanao fanatanjahantena zany tsy dia tena zay hoe miankina amin'ny coup de chance zay fa nisy exercice tao ambadiky reny fa tsy dia tena hoe zay loatra miaraba ny madame Volana tonga soa ty aminay indray miaraba ny mpanaraka ny fandaharana dia miaraba nareo telo mianadahy ihany koa iresadresaka sika rehefa aveo hoe iresakitsika misy vaovao maromaro tokony ampitaina zay zay indrindra mitidina amin'ny fankalazana ny fahadimy amby roapolo taona ny fifananana maro samihafa ora zay ny zay rehefa avy eo resaka ny lamody sy ny fanjairana ary ny famoronana ihany moa zany mazava ho azy ka amelohan'izay io satria fanambarako teo dia meko vetivety ny ray ny feonikitana dia miresatresaka n'izay tsika avy eo Orange. Dida, akisany io latabatra io. Ainga anary. Tsy hita mantsy le kiraro. Tsy hita ny kiraro. Fa taoko se mapety amin'ny akisany io fa tsy hita ny kiraro. Alefa manokana io hialy fara azafady akisany. Zay mena fa tsara mihitsy madame Volana hitany kiraro fa efa elany nandinianiny mantsy zay eny ary any beleno anomboantsika azy madame Volana inona ny siny taureau le lokolony tsy tao fa zany hoe misy ihany ka misy ndalo belena nomboantsika azy ny volotany loko mety anao ny verso sy ny poisson no mifanentana amin'ny taureau nisa roa ny fito ary ny sivy zay kosa nisa mety anao dia izao nambarany kitany mety maro amin'ireo taureau ony amin'ny bélier ony no hosendran'izany atao hoe coup de foudre zany amin'ny ity anio ity manaraka ho any taureau ary dia ny loko fotsiny mety ny bélier sy ny taureau no mifanentana aminao nisa valo ary ny dimy zay ny isa anambina ny taureau zao no nambarany kitana raha mitady ianao dia mila miesaka fa be loatra hoy ny akamoana tatoato ry taureau manaraka ho any gémeaux ny loko fotsiny mety aminao ny cancer sy ny sagittaire izay no mifanentana amin'ny gémeaux nisa efatra roa ary ny sivy izay nisa anambina anao kosa dia zao no nambarany kitana ho any gémeaux hoe
aza dia mahery mihinana zavatra be menaka intsony hono ianao ry Gémeaux. Cancer. Ny loko mavo no mety ho an'ny cancer, ny lion sy ny vierge no mifanentana aminy isa 4 ary ny 7 izay ny isa mety ho an'ny cancer. Tandremo no mihetsika be loatra fa tsy mety aminao zany ry cancer. Lion. Ny loko volontany no mety, ny vierge sy ny balance no mifanentana amin'ny lion, ny isa 4 ary ny 2 izay kosa ny isa anambina ny lion zay. Ary izao nambarany kitany mety isy fahasarotany kely eo amin'ny setry ny asa ry lion fa ainao ihany mandamana izany anefa avy eo. Manaraka ho an'ny vierge, ny loko manga ny mety, ny verseau sy ny poisson no mifanentana amin'ny vierge, ny isa 3 ary ny 2 izay kosa ny isa anambina anao. Ho tsara ny fidiram-bolan'ny vierge hony amin'ity anio ity. Manaraka ho an'ny balance, ny loko fotsy no mety amin'ny balance, ny lion sy ny vierge no mifanentana amin'ny C, ny isa 2 ary ny 5 zay ny isa mety ho an'ny balance. Ho maro ny olona ifanerasera aminao amin'ny anio zareo ihany nefa ny olona tokony anomezana fahatokisana ry balance. Scorpion. Ny loko mety amin'ny scorpion dia ny loko fotsy, ny scorpion sy ny capricorne no mifanentana. Ny isa 2, 3 ary ny 7 zay ny isa mety ho an'ny scorpion. Mila makaina hono ianao, mila malala vizaka hono ianao ry scorpion. Manaraka ho an'ny sagittaire, midina kely tsika. Ny loko mety amin'ny sagittaire dia ny loko manga, ny sagittaire sy ny capricorne no mifanentana tsara. Ny isa 4 ary ny 5 kosa zay ny isa mety ho an'ny sagittaire. Tandremo ny resaka tsy mifankahazo fa io no mety anakorotana ny tontolo andronao. Capricorne, ny loko manga ihany koa no mety, ny Gémeaux sy ny vierge no mifanentana amin'ny capricorne 2 ary 7 izay ny isa anambina anao. Ho avy no mivalika sasarana ry capricorne fa miandrasa kely sisy. Manaraka ho an'ny verseau, ny loko volondavenona ny mety, ny vierge sy ny capricorne no mifanentana amin'ny verseau. 2, 4, 5 zay ny isa anambina anao. Ary hono nambarany kitana, aza dia manaraka amin'ny bokony fotsiny hono ry verseau fa mba manana hevitra ianao. Farany ho an'ny poisson dia ny loko fotsy ny mety, ny bélier sy ny taureau no mifanentana amin'ny poisson. Ny isa 4 ary ny 6 izay ny isa anambina anao. Aza dia matoky olona loatra hono ianao fa tsy aiza hanerinany ry poisson. Zay ny fanikitantsika rehetra tamin'ity anio ity. Andao afatsika kely ny paizy, mbola manana 2 minitra kely aloha sika nararotana dia mitoresadresaka aoriana dokavatra raha tsy amby zay ry madame Volana. Andao afatika kely ny paizy ary. Orange. Madame Volana. Mahakasika ny fahadimy amby roapolo taona ny Ekova zany no resahako eto. Misy fanamariana manokana mihitsy zany sady goavana be amin'ity taona ity dia ny concours de haute couture. Io zany ny anamarianay an'izay 25e zay. Araka ny nampahafantarina antsika dia mifarana amin'ny 31 mars zao, faraka amin'ny 30 volana mars zany ny fisoratana anarana amin'ity resaka concours ity. Fa izao misy fandaminana kely natao satria be loatra le jour férié. Mitotona alahady ny 30 mars dia eo ihany koa ny 7 mars dia noho ny fangatahany maro dia naemitra kely. Naemitra amin'ny alarobia fa 3 ny volana avril zany ny farany fisoratana anarana zany hoe nomena fahafapo 3 andro zany isika tafiditra ao anatin'ilay weekend io zany dia afahantsika mbola manomana indray zay 3 andro zay. Dao zavana kely madame Volana, inona ny mahasamihafa ny haute couture sy ny tsy haute couture? Ny haute couture zany dia zaitra avo lenta. Fa misy ihany koa ny tsy haute couture zay zaitra fotsiny eny ananinaniny eny, zay zaitra eny amoron-dalana eny tsy vita tsara. Fa ny haute couture zany tena anisan'ny manamarika azy ny resaka finition dia eo ihany koa ny style an'ilay izy zany, ny famoahany an'ilay famoronana. Dia avo lenta mihitsy zany ny resaka rehefa hoe haute couture zay ny resahana. Zany hoe tena misy critère mihitsiny zany hoe ty haute couture. Tena misy critère mihitsiny ary tena misy fahatsarana takina mihitsy amin'izay resaka haute couture zay. Lafiny roa eo amin'ny fomba fiasa sy ny famoronana. Izavy ny antsoina indray anjara amin'izy io? Miantso ny rehetra aloha zany ny mpanjaitra rehetra na matianina na mahay manjaitra na mpianatra nivoaka na mpitantana botika na efa styliste antsona daholo zany tsy ho an'ny Ekova rery ty concours ty fa mivelatra ho an'ny rehetra manerana Madagasikara. Ny eto Antananarivo dia ny any amin'ny faritra ihany koa. Dia afaka manantona ny Ekova zany tsika manao ny inscription fa efa akaiky dia akaiky le fotoana. Marihana amintsika fa efa maro dia maro
no nanao ny inscription amty resaka concours de haute couture ty fa mbola maro ihany koa reo mangetaeta hoe asio an'izay fanalava-potoana kely zay a de zay no nahatonga anay hoe nanamboatra kely an'le izy. Misy loahevitra ve ho atao amin'io satria anjaitra zany no atao misy time manokana ve hoe zao le ho zairina zao le ho atao sa manahoana ny fizotra an'izay fifaninanana zay? Misy étape maromaro moa zany le fifaninanana fa misy loahevitra hatrany ihany koa fa ny voalohany indrindra no somary tsotra ny étape voalohany a zay ahafahany rehetra mandray anjara eo aloha tsika ny tena mitsapa ny tena fahaizantsika ho hita hoe tafakatra ve avy eo raha vao manao ny inscription tsika de misy ny tirage au sort atao a amin'izay voalohany zay a de hitantsika mora de mora aloha le voalohany azo lasaina hoe tsotra ihany fa misy ozy ihany ny étape maromaro a ho tanterahana mandra-pahatonga ny grand final ny final atao amin'ny 15 volana jona tonga de lazaiko sahady aloha le date afahantsika miomana 15 volana jona zany a no anaovana ny final eto Antananarivo fa mialohan'izay final zay ihany koa de mbola misy ny fifanitsanana isan-karazany ao anelanela amin'ny fotoana n'le étape voalohany a sy ho final voalazako io de hoentina miandalana amintsika eny moa ny fanazavana sy ny amin'ny tambajotra sosialy sy ny karazany a ao amin'ny page officielle ny Ecova koa misy ny fanazavana isa-potoana fa zay aloha ny tena tsara fantatra zany hoe amin'ny 15 volana jona ny grand final eto Antananarivo amin'io zany a no ifanitsanan'ny finaliste rehetrarehetra. Nanao anto sika teo any any mifaritra madame Volana manao kosa ny fizotry ny fifaninanana hoe any any ve natao le isa miakatra ty Antananarivo mba afahana mandamy mamprograma daholo zany rehetrarehetra zany. Miakatra ty Antananarivo zany any any mifaritra rehefa voatsara le zavatra nataonareo efa misy fandaminana zany any amin'ny fomba fitsarana n'le any mifaritra de miakatra ty Antananarivo izy avy eo entanina manokana ny any Morondava ny any Toliary be de be zany a no efa ny soratra anarana any mifaritra fa ty kotsindrina manokana Toliary a Morondava eo ihany koa Sambava de manaraka an'izay a Tomasina Nosy-be ihany koa efa manana ny anazy a ny akoatran'izay tsy voalazako zay a efa vonona tanteraka fa nareo sisa ny andrasana de tongava ny akoatran'izay efa nisoratra anarana zay ampahafantarana antsika ho io a ny resaka tontolo lamaody sy ny fanamariantsika ny mahavolentany resaka zaitra sy lamaody zay ny tena anton'ity fifaninanana ity asongaditsika mihitsy a ny mahaizy azy antsika mpamorona itsika styliste sy ny karazany tandremo mety ho enao lay voahositra ho styliste tara amin'ity taona 2024 ty fa miomana tsara. Matetika madame Volana rehefa amina fifaninanana ohatran'izao dia anisan'ny tena mampirisika ny olona ihany koa ankoatra ny fankafizany an'ilay sehatra zay hifaninanana de hoe inona ny loka inona ny fanomezana inona no azy rehefa avy eo ataontsika surprise ve zay sa omentsika fofofofony fofony fotsiny fa ho atao surprise aloha ny fofony loha midika hoe mbola tsy tena voalaza tanteraka loka goavana ny hozaraina loka goavana tena anisan'ny mahaliana antsika fa noho ny fandaminana de tsy olazaiko androany a lay loka aloha tena loka goavana fa mety ianao ny ahazo azy fa mba manaova ihany nofinofy fa nofinofy mety ho tanteraka zay indrindra maraparana antsika azy ary madame Volana misy ve ny sarany zay fisoratana anarana zay inona ny tokony homanina raha ohatra ka hoe hisoratra anarana eny amin'ireo ivitoerana Ecova? Misy ny sarany kely a ho fandaminana ny zavatra rehetra 2 ariary a ny sarany fisoratana anarana ny eo amin'ity resaka concours de haute couture styliste tara ity de mitondra sary tapaka ray ianao a de manantona ny Ecova mazava ho azy moa fa vonona ianao amin'ny angady sy ny arona le resaka kojakoja momba zaitra zany satria zaitra ny atao eo ary ho mariako kely a mandritra ny fifaninanana de ho voajery daholo a ny thème rehetrarehetra ao anatin'izay fifaninanana zay fa miomana tsara tsika enjana aloha ny lalao a enjana ny lalao satria hitantsika tsara resaka zaitra raha tsy mahay manasongadina an'io de mifangaro ny vorona sy ny akoho lasa mifangaro amin'le zaitra amoron-dalana sy ny zavatra vita vonjimaika zany tsika fa eto a de mifanomezana lanja ny haute couture mihitsy ny tena resaka eto ary zao aseho atsika mihitsy koa hoe nandritra ny taona maro ianao a na tamin'ny androm-piainanao ny nanjaitra de nandany vola koa ianao ny anatra nanjaitra
dia zao aseho atsika hoe misy lanjany io zavatra nandanianao fotoana sy nandanianao ny andronao io zay koa ny tena anton'ilay izy dia miomana tsara ianao a dia manatona fa efa hifarana ihany le fisoratana anarana averiko kely le fanalavam-potoana tokony farana amin'ny alahady raika amby telopolo maritra fa noho izy mitotona alahady a dia nalavaina ny faray roa telo ny volana avril zany hoe amin'ny alarobia amin'ny 10 ora no mikatona ny fisoratana anarana miazaka za ianareo le nanontany foana miazaka za fa misy an'izay fanomezana zay eny ary mazavy zay ka dia tsona ny rehetrarehetra io tsy hoe mpianatra ekova akory le resaka eto fa nareo rehetra ao anatin'izay tontolo zay na mbola amateur ho ny fitenenan'izay na efa matsiana na efa professionnel dia tsonantsika rehetra izany zany nefa tsy dia hoe mampatahotra ny amateur hoe misy professionnel fa io arakaraky ty ihany io le coup de main ihany no mitondra an'io fa tsy dia tena hoe zay makasitraka ny madame volana ary nitondra zay mino fa mazava so matsara zay fanazavana izay raha mila fanazavana fanampiny ianao dia tsy dio ny page Facebook ny Ecova fa misy mamaly anao foanao makasitraka madame volana faranasika amin'ny défilé faranasika amin'ny fitsanganana kely mazava ho azy mitafy Ecova sao alainy alfara tsara tsy voatery mifamekany tsara leto mazava ho azy makasitraka madame volana fifaliana foana miaraka aminao eto ary atsika antoka faritra sotra tompoko Bijouterie Pantsou vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna box 8 na building complexe Ampiflo. Bijouterie Pantsou mividy volamena téléphone 034 54 816 18 na 033 79 830 63 mitondra karapanondro. Ampiangoy miaraka amin'ny magasin Reality Design antokatranonao ahitanao ireo karazana fanaka maro samihafa toy ny salon d'angle tena raitra table basse amin'ny endriny maro azo safidianana fangaza ihany efa misy ihany koa ny table à manger sy ny bahut azonao atao ihany koa nefa ny manao commande arak'izay modèle tianao afaka manome facilité de paiement ihany koa ny magasin Reality Design koa ny andriary ny andrasana ny fanaka raitra ny vidina atao andrehetra ary fahafapo no azonao miaraka amin'ny magasin Reality Design. Reality Design eo ampitan'ny jirama Andavamamba. Reality Design eo amin'ny 17 hectare anelanelany Arabus 30 taloha sy ny Vatobe na ihany koa ny Reality Design na Kadbahoaka akaiky ny Galana. Reality Design, la qualité, la réalité. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine matchia au vert. Sardine trésor. Met bera miaraka amin'ny salady, mofo, na hoe atao goûter ny ankizy. Sakafo rehetraretra hasoandrala ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor. Qualité nazy ao tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra mofa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Hexagone, vos achats high-tech, sans prise de tête. Aphrodite Ambatnakang, soins, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Dynamique, audacieuse, originale, Be In Mode, spécialisée dans la vente de vêtements féminins second-hand, de très bonne qualité et accessoires de mode très tendance, au prix les plus abordables possibles. À vos clics pour ne pas rater les dernières tendances. Bonjour. Bonjour.
sonala eta watika tapna lebena zaza en poudre anaty sachet tagnarisy amin'ny vitamine C bonjour bonjour mampatanjaka zay misotra azy sambasambatra bonjour nareo e efa ho bonjour maro karazagna go aminazy tsara loatra zangana aminazy zetsika jiaby bonjour Tiens-tu tout ça na yuan? Avitra ihany na very tsy mitaintaina intsony ihana koa isaky ny apiditra fany ireo charge safidiny tsotra ary aingana manomboka amin'ny telonjato ariary sady misy kadao no azonao vidinany amin'ireo mpanjara fahana rehetra akaiky anao mahasana ny tontolo-piainanao Orange mampitsiky vao maraina choc vao maraina miaraka amin'ny chocolat vovotry no misy chocolat tonga dia vonona chocolat ny tsiro tena izy. La Grande Braderie de Madagascar vous donne rendez-vous le mercredi 27 jusqu'au dimanche 31 mars au Palais des Sports Mamassi. Ne ratez pas cet événement commercial où vous pouvez trouver dans un seul endroit tous les magasins, boutiques, artisans et sociétés professionnelles dans leur secteur d'activité. Et profitez des prix bradés, des remises sur tous les articles durant ces 5 jours. Partenaires, Société Salon, Cassi Boutique, Allo Taxi Naka. La Grande Braderie de Madagascar, l'événement de Madavision. Vera zay taorina reny doka vatra maro isan-karazany reny efa iny akoa mamorojo le vadivadikany fa misy micro nga ianao zany hita merabandrojo manao any dida salama tsara kokoa mihitsy kokoa daholo ny any an-trano rehetrarehetra any ny ambody tsy tentsony afa tena aloha na samy rehetra fa majaroa zara fa sirenana fa tsikitsiky vao maraina miaraka amin'ny sokolona indray larobia ny andro efa tamin'ny herinandro mihitsy ny andrasako an'izao andro hoan'izao dia tonga soma tsara ihany eto amin'ny sokolona be dia be fandaharam-potoana efa maly izy io tetaraiky kely maly izy io nanao akanjo ty akanjo ty fa izy misy hoe raha pisary fety vao anaovako mantsy ny androany raha pitsy sa zao ary ty raha pisary ty sa zao ny anaovako salasala izy raha tianao sokolona mafy dia mafy mihitsy izy kinanzy izy mafatykanjonareo miaraka amina 720 mihitsy akinareo rehetrarehetra iny loko maman be voky zao tsy maninona mihitsy tendance du jour bordeaux de thème afangaronao amin'ny rose misy cloche nampiakanjo moa zany dia isorana be dia be zareo somary sport kely satria rythme vao maraina ny andro dia somary sport kely natao maivana ihany koa ny akanjo moa zany satria afaka alana rehefa mafana ny andro vita ny anjarany kaelina amin'ny loko du jour aloha zany androany satria mère et enfant ihany koa ny resakitsika rehefa alarobia mety ho andehilahy mety ambehivavy mety foana mihitsy couleur tiako mihitsy izy io zany mety be le maivamaivana le akanjo ba dia azo sorona iny rehefa avy eo satria maraina mantsy ianareo fa tsy mety ihany koa le manao mangatsiaka be vao maraina fa amin'iny mahatonga aretina maro eny azao izy mety soma tsara mihitsy makasitraka ny misy cloche tonga dia alefako ny maresaka izay indrindra mihitsy fandaharam-potoana ho amin'ity androany ity be dia be no zaraina ary dia tena nisy zavatra nahafaly be mihitsy moa zany ho zaraina amin'ity androany ity namatsika ny anatin'ny Facebook any saingy tsy mipetraka eto Madagasikara izy fa ny La Réunion maninona moa tsy ho tantarainy zany malagasy izy ny atsika reto vahiny foana ny zarainy dia ho resahantsika eto ny momba anazy ny makasika anazy angamba atsidiko kely fotsiny manjary vao tantara eto insolita kely ny nahaterahany dia ho jerevantsika eo zany rehefa avy eo mbola raha manana fotoana ihany koa tsika dia mbola manana ny recette ho an'ny zazakely ataontsika mifanaraka amin'ny vanim-potoana ihany koa vokatra zao ny karoty vokatra ny voasary anamboatra recette kely tsika jus mety tsara mihitsy ny amin'ny fahasalamana misy ny insolita misy ny
bande annonce table de matin ihany koa entiny eto satria amin'ny sabotsy zao sabotsy farany volana indray dia miavaka amin'ny fiarahana amin'io dia zay ny akamaroany tsy ho tany saiko eto daholo satria indraindray tsy ampy indray ilay fotoana amin'ny valora sasany dia sao dia be dia be ny tsy ho vita eto fa alefantsika miandalana eny ihany izy ka hoany tonga dia alefatsika anao phrase du jour ary aloha image du jour ny marimarina kokoa ny ao dia efa atombokitsika izay fa tsy andry ela be aorininy amin'ny fito sasany akory fa zavatra ohatrany mahafinaritra daholo ihany koa izany sy mampite aheno ary mampite hijery andao zarena aloha ny phrase du jour Orange. ka hoia hoe misy phrase ao anatiny fa image ihany koa raha marimarina kokoa sady sary du jour izy no phrase du jour izy zany eo amin'ny anio donc avoakatsika zao le izy zao le izy dia misoratra eo ambany hoe happiness is a state of mind hoy izy na dika tsotra amin'ny teny frantsay dia hoe zany amin'ny teny frantsay amin'ny teny malagasy ay amin'ny teny frantsay re aloha hoe ny joie ny joie lasa hoe ni joie ni colère lasa zay le izy la joie est un état d'esprit zay raha dika tsotra amin'ny teny frantsay hoe io hafaliana io izy dia ato-tsaina io hafaliana io ka hitantsika amin'ny sary milaza azy misy nazo voalohany le afovoany io fa voalohany fa mbola nazo ny faharoa ihany koa faharoa fa le nazo ny fahatelo izy ary fahatelo le iany anazy ny ambany indrindra ny estradiny izy mifaly indrindra misy rehetra ka zay fanehoana fahaizana maneho an'io hafaliana io nge dia efa fahasambarany tena mahafinaritra ka na ahoana na ataoko arany hoe ataoko raisina ohatra tsotsotra rehefa mipetraka amina trano bongo kely ianao ka faly lalandavy dia fahasambatra foana ianao zany ao anatin'izay dia ohatr'izay ihany koa ny hevitra ampitaina kely amin'ireo sary anankitelo ireo zany na any anaty villa be ary ianao na any anaty building be ary ianao rehefa hainao fotsiny maneho an'izay hafaliana izay amin'izay anananao eo dia efa faly foana iny moa ny anapiko fa dia efa voalazanareo miravavy daholo izy fa ny anahy fotsiny anapiky kely anazy ngambany kely fotsiny ho iaho dia hoe ny anana zavatra mbola voaheritreretiny saiko ary dia efa mahafaly ana sahady na mbola tsy azo konkoriny ary tsy haiko nareo na manao azy sérieux tena manao azy zany satria ohatra manaonao rivongadra zany aho anatin'le izy dia fa lehibe zay mahatonga anao mihereritra ndray asakiteny hoe fa tsy malahelo venao rehefa tsy azonao le izy tsy mampanina anahy fa zany hoe iny dia efa zany efa mieritreretina aloha dia efa zay aleo mieritreritra toy izay tsy mieritreritra mihitsy kosa nge fa tena milaza azy be mihitsy ty sary ty tena milaza azy be mihitsy ty sary ty ny hoe tena miankina amin'izay azo eo misy nge olona mena zavatra mitovy ohatra fa le ray hafa mihitsy ny fandraisany an'izy le ray hafa mihitsy ny fandraisana an'izy ka dia mahaiza makamamy na kely io na lehibe tsy ny lehibe ihany akory fa ny any am'zazakely koa ary ny tena hitanao an'io zafo saika hiteny mihitsiny hoe tena any amin'ny zazakely zany dia efa hitarafana an'izay ihany koa ary tena toetra tsara alaina tahaka zany iny fotoana ny hafaliana iny satria ianao zao raha ohatra ka tonga ao trano ka mitondra tomobile be ohatra tsy fantany ny valeur an'izy fa ataontsika hoe ngeda be ohatra n'ity felatanako ity androany dia raha pitsanao ohatra hoe mitondra bombo kely anankiray fa raha pitsa izy faly fa adino ny tomobile amin'ny vidinao iny ny androtra iny zany dia efa iny dia efa mahafaly anazy hoe bombo kely ity dia efa miorakoraka faly ery izy dia ohatr'izay ihany koa le toetoetra ao anatin'le hafaliana izay malaza zavatra be dia be ny sary sy ny teny izay eo ambaniny fa dia mahaiza makamamy dia mahaiza mifaly ihany koa amin'izay ananany mahaiza makasitraka ihany koa indrindra mahery 20 minitra ny amin'ny 7 ora dia avantsika kely penjy miaraka amin'ny orange izay mpanohana ny fandarana sokola dia hiditra ao anatin'ny zavatra izay atotro rotsitsika Orange.
Sylvie tsika kopa tanana aloha azy araky ny efa nyteneniko teo dia ao ala réunion izy mipetraka manambady izy ary mananjanaka anankitelo ka le zana amin'ny farany no resahantsika teraka tamin'ny fahafitony volana febroary teo tamin'ny 2024 taiza niteraka azy satranomby fa efa tany amin'ny hôpitaly aloha zany tao anaty hôpitaly fa teo amin'ny tokotanin'ny hôpitaly eo ampasikiny izy no teraka zany ny tena nafinaritra anatin'ilay izy dia morainy be zany le maman Sylvie kopa tanana be aloha sy ho an'ny fianakaviany ihany koa satria manao kokoa ihany koa izy rehefa aveo manao kokoa ihany koa izy rehefa aveo alefantsika eto zany rehefa aveo fa rehefa nandeha zany ny fotoana io izy io zao dia Wely ny anaran'io zazakely io vavikely izy salama tsara mihitsiny teo amin'ny tokotanin'ny hôpitaly antsoina hoe maternité Saint-Pierre tao La Réunion izy no teraka zany rehefa tao anaty tomobila zany izy mivady dia tsy tafiditra tany amin'ny hôpitaly tsony fa tena nitereny be io moa zany rehefa tereny tsisy hoe andrasoandraso aloha fa lasa foana io mandeha foana io zany ary arakaraky ny tenenana anao hoe tazomy aloha vao mainka mampiporitsaka an'io ka tena tao anatin'ny 3 segondra monja dia mivoaka Wely kely 3 segondra tao anatin'ny 3 segondra monja dia mivoaka Wely kely ary teo amin'ny varavarana tomobila moa le maman ho aseho antsika eo vidéony avy eo le maman tena courageuse be satria nahoana mbola navita ny teny amin'ny papa izy hoe ao alevo sary le papa moa zany tena saratsana hoe ohatrany ahoana mipatitaka tena hoe mipatitaka fa le sac-à-langer zany sisa no nitazominy le papa mafy be dia naka sary ka izay sary izay aro alefantsika eto aloha efa nazahoana autorisation efa nazahoana autorisation soma tsara mihitsy ihany koa sady mino ihany koa fa ny fianakaviana eto Madagasikara zao dia lina be hijeran'le izy na dia mety hoe efa nahita arany dia efa tany an-trano zany izy nietsika tany an-trano vaky efa netsy jazy izy zany tany an-trano dia efa andalana ho any amin'ny hôpitaly dia eo amin'ilay fidirana ny hôpitaly amin'izay ranodoha zany latsaka taiza ny ranony zay indray aloha tsy fantatro mety iny ge rehefa hivoaka dia mety tany an-trano misy fambara foana nge fa iny randohany iny tsy voatery hoe eo iny milatsaka fa mety ohatra tany an-trano dia zay anao fa mamonjy dokotera satria rehefa fambara hoe efa ho avy zazakely tsy le coucou maman alefantsika rehefa aveo le coucou maman fa le vidéo anankiray ohatra ny ao anaty tomobile zay izy no hiteraka maman Sylvie angamba no nataoko anaran'izy zay ao raha tsy diso Erika 3 metatra hiditra ny varavaran'ny hôpitaly no nanesika ny zaza dia nalatsa n'ilay izy ka dia nitatazany soma tsara afaka ataontsika sary fanehoana eto ihany iny fa mandeha ihany koa moa zany ny resaka tao anatin'iny fotoana iny tsisy afa-tsy izy mivady aloha zany tao anatin'ilay fiara fa ireny olona hitantsika manodidina iny nisy madama anankiray zao teo anilany teo iny tena teo ivelany teo zany namonjy fotsiny olona tsy fatany iny fa nahita anazy na nietsika dia nandatsaka le zaza dia tonga dia izy maman ihany nitaty anazy dia io madama anankiray io no nanampy anazy zay isaorana be dia be hoy maman Sylvia zany tao anatin'izay fanampiany zay avy eo moa zany mivoaka daholo ihany ny dokotera rehetrarehetra ny sage-femme rehetrarehetra namonjy miaraka amin'ny chaise roulante sy ny rehetrarehetra fa vita soma tsara teo aloha zany ny fiterahana zay tena zava-dehibe mihitsy moa le izy tena za zany tena mihaiko hoe tao anatin'ny fotoana 3 segondra zany nge tena tsisy ray minitra tena hoe rem kely tsy rem akory le izy fa tena 3 segondra dia mivoaka i Wely kely amin'izao fotoana izao Wely zany dia 1 mois et 4 jours zany satria tokony tamin'ny herinandro ty 1 mois et 17 jours izy amin'izao dia salama tsara io ny sariny Wely io ny tena anarany dia Payette Wely Mamniaina Stécie dia ny anaran'ny maman io zao izy efa mianaka zany satria efa mananjoky anankiroa ihany koa Wely dia ny anaran'le lehilahy le zokony lahy Warren dia ny anaran'io zokony vavikely mafatifaty kely io ihany koa Willa ary Wely zany le farany zareo ke volon'le zokony lahy kely
mafatifaty kely dia ny anaran'ny maman sy papa moa zany a Nicolas ny papa dia Sylvie ny maman. Zay izy efa mianaka kely tantarany a ary tena manatantara io andro nahaterahany io sy ny fotoana nahaterahana ary ny fotoana niterahana manatantara be mihitsy io eo amin'ny fiainana ka dia misy ho zarazaraina tsara mihitsiny ka ity ary ny afatra kokoa kely avy amin'ny maman ho an'ny fianakaviana sy ny mpanaraka rehetrarehetra ny Cool TV. Coucou daholo. Coucou daholo. Warena ny anarany a dia 5 taona izy a dia izaho mamano Warena dia vao teraka kely mamano Warena dia mamano Warena teraka teo amin'ny parking-n'ny hôpitaly tonga tao anaty salle d'accouchement intsony Wely kely dia Zarena ilay izy a anapofona hoe courage tsika vehivavy a mafy tsika héros tsika kofotsika amin'ireo lehilahy ireo zany fa tsika tsy malemy dia manao kokoa famille rehetrarehetra manao kokoa any amin'ny papi any amin'ny mami amiva koa lifa koa iny dia lavitra maso fa akaiky ny fo dia zay mandratoana daholo ay dia manao kokoa kely koa i Wely kely sy Wila fa matory izy aloha dia tsy foaziny ray volana sy tapany izy zany zao. Bye bye tout le monde. Bye bye. Velum. Rapide. Dia misaotra ny Cool TV a napita ny afatra dia misaotra antsika rehetrarehetra fa mafana tena mafana aty aminay. Ta veloma hoe. Veloma. Fany amin'ny maman Sylvie sy ny fianakaviana keliny ao ala réunion ao dia makasitraka be dia be efa nandefasako MP-any izy fa manaraka foana ihany koa fa anaty telefona rozy izy mijery foana rehefa miteny hoe andeha ilay izy fa manaraka foana satria manana ny antonasany ihany koa izy dia manaraka antsika ny fianakaviana teto Madagasikara moa dia mino fa efa voalaza teny meloa efa tokony tamin'ny herinandro ary fa dia manaraka foana ihany koa zany dia zay raha misy ny mahasoatra ireny tsy voatery hoe zavatra ratsy any akory ny ampitainy eto fa zavatra tsara ihany koa dia tena sitraka mihitsy ny maro tena raisinay an-tanandroa raha ohatra ka misy an'izay efa fantatritsika ny fifandraisany ao anatin'ny pejin'ny Cool TV sy ny Cool FM moa zany dia ankasitrahana feny daholo ny fianakaviany maman Sylvie zay ny mahakasika anazy iny. Mahafinaritra be mihitsy tena mahafinaritra be mihitsy ankompatanana efa la réunion rehetrarehetra any zany izay mijery iny nefa tsy nampitombona ny rojo mihitsy tamin'ny heriny ilay izy mihitsy nampidofotra na tamin'ny herinandro satria naniny niandra ny vidéo iny dia lasa riva be votavavoaka tetsy iny mihitsy tena tsy nampitombona azy iny fa izany hoe so ihany fa mbola nisy ny izao alarobia izao izay isaorana ny ao ambony mbola naly tombonandro iainanao atsika rehetra natratra ity larobia ity dia nafana ny fampizarany ireny rehetrarehetra ireny mbola ho avy ny recette rehefa avy eo mbola avy ihany koa ny astuce mbola misy astuce rehefa avy eo mbola misy astuce rehefa avy eo rehefa avy eo daholo izany rehetrarehetra izany tokavatra. Ireto vitato, ireto koa vitato. Mety be amiko. Ireto vokatra eto amintsika. Mety be amiko. Reto ihany koa vitato. Mety be amiko. Vokarintsika eto. Reto namboarinay tato. Nokarakaranay tato. Mety be amiko. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Mety be amiko. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Ampiangoy miaraka amin'ny magasin Reality Design ny tokantranonao. Ahitanao ireo karazana fanaka maro samihafa toy ny salon d'angle tena raitra, table basse amin'ny endriny maro azo safidianana, fangaza ihany, efa misy ihany koa ny table à manger sy ny bahut. Azonao atao ihany koa nefa ny manao commande araka izay modèle tianao.
afaka manome facilité de paiement ihany koa ny magasin Reality Design. Koa minandriary ny andrasana ny fanaka-raitra ny vidina atao andrehetra ary fafapolo ho azonao miaraka amin'ny magasin Reality Design. Reality Design eo ampitan'ny jirama andavamamba. Reality Design eo amin'ny 17 hectare anelanelany Arabus 30 taloha sy ny Vadobe na ihany koa ny Reality Design Akady-bahoaka akaiky ny galana. Reality Design, la qualité, la réalité. Aphrodite Ambatnakang, soins, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Fusion, à 50 mètres de l'église catholique Antanmin. Fusion, plus que des cadeaux. Tena tutustana Johan. Avitra ihany na fery tsy mitaintaina intsony. Ianao koa isaky ny apiditra fany irocharge safidiany tsotra ary aingana manomboka amin'ny 300 ariary sady misy cadeau no azonao vidinany amin'ireo mpantsara fahana rehetra akaiky anao. Mahasana ny tontolom-piainanao. Orange. La Grande Braderie de Madagascar vous donne rendez-vous le mercredi 27 jusqu'au dimanche 31 mars au Palais des Sports Mamas. Ne ratez pas cet événement commercial où vous pouvez trouver dans un seul endroit tous les magasins, boutiques, artisans et sociétés professionnelles dans leur secteur d'activité. Et profitez des prix bradés, des remises sur tous les articles durant ces 5 jours. Partenaires, Société Salon, Cassie Boutique, Allo Taxi Naka. La Grande Braderie de Madagascar, l'événement de Madavision. Un des leaders mondiaux de vente de quad et de SSV, CF Moto est une marque du groupe KTM et Husqvarna depuis 2015. Un partenariat qui a fait naître la nouvelle gamme de motos. Venez profiter de remises de moins de 15% sur les gammes CF Moto durant le salon Asia Enjoy à la zone Forêt-Lotansbad du 30 mars au 7 avril. On attend plus que vous. Fa dia iangotsy iantahata kely aminao daholo ny mpieno sy ny mpanaraka androany satria ianao tamin'ny herin'ny ihany koa nisan'izay tsy fahafahana kely zay noho ny antony zay tsy miakona aminao fa miakona amin'ny tsy haiko aloha na miakona aminao izy andao rangamba ianta kely aminao zay tonga dia alefalefasy daholo indray aloha zay zavatra tokony hofantarina rehetra any Ie ho an'ny astuce-tsika androany dia natokana mihitsy ho an'le reny mpianakaviana sy ray mpianakaviana vao mananjanaka voalohany reny zany vao terabao dia anisany ataontsika hoe tsy hoe miady rery zareo fa misy hery anankiroa zany mba mifanampy eo le dada sy le maman dia reo
sahirana mihitsy indraindray amin'ny misy fotoana rehefa amin'ny zazakely voadolohany iny no mampiakanjo an'ny zaza any ka lasa ohatra ny hoe zavatra akanjo vaky foana ny anaovan'ny zazakely satria tena marefo kely ny zazakely ary tena mbola atahorana mihitsy moa zany izy rehefa le izy le mbola voateraka iny ka azotsisy fampiakanjona zaza indray ary ny atorontsika tsy resaka hoe loka akory fa ny fomba fampidirana akanjon-jaza mihitsy satria misy mantsy amin'ireny tsy mbola mahay tsara n'ilay teknika ary io nefa tsy hoe efa fahazarana fotsiny fa tena misy teknika mihitsy ka io fampiakanjona ny zazakely io andonge ho arahantsika ny mahakasika an'izay izy ry papa sy ny futur maman sy ny futur papa ihany koa zany ohatra n'iny ny fomba fampiakanjona ny zazakely mariana tsara fotsiny fa tsy ny tanany zany no sotominy fa lay akanjo no asosa manaraka ny tanany dia ohatra ihany koa ny tongony tsy ny tongony sotominy fa lay akanjo no asosa moramora manaraka ny tongony dia tsara ihany koa mampafantatra antsika fa tokony akanjo mihoatra ny taonany volan'le zaza foana zany tokony anaovana zany hoe raha 1 mois izy dia tokony akanjona zaza 2 à 3 mois eo zany no ampanaovina ho anazy raha ohatra ka 3 mois izy dia tokony akanjona zaza 4 à 5 mois eo no tokony ampanaovina azy io ihany koa moa arakaraky ny habean'le zaza fa iny mahazo aina kokoa izy sady afaka mitsitsika tsara fa roa manaraka an'izay ihany koa dia tokony coton foana ihany koa zany lamba ampanaovina ho an'ny zazakely indrindrindrindra sous-vêtement any anatiny any ary amin'izao fotoana izao moa efa mivoatra be mihitsy ny resaka akanjo misy ny haingokaingony isan-karazany ohatra sous-vêtement zao dia le misy ohatra ny dentelle kely reny fa reny aloha tsy tsara ampanaovina ny zazakely voateraka satria nahoana nylon ilay dentelle iny dia atahorana andratra azy nefa ny hoditrany tena mbola manify dia manify mihitsiny ary tena tsikaritrytsika ary izay misy fotoana rehefa ohatra hoe anaovan'le zaza mandritry ny ora maromaro eny iny akanjo kely iny dia tena misy faritra mihitsy le izy ka tsara zany raha ohatra ka tena ataontsika 100% coton ny akanjo anaovany bolony koa tsy dia mety loatra ho an'ny zazakely tena mbola voakely satria iny mety hiditra any anatiny any be da be mantsy le mivarotra akanjo kely rehefa le akaikaiky ny hôpitaly reny ohatra zany dia ianao sy tokantoka dia hoe eo ny akaiky indrindra dia jerenao fa misy volovolony reny tsy dia mety loatra aza sendra le pédiatre anay izay moa fa strict izy dia fanamafisana farany fotsiny satria misy ifandraisany ihany amin'ny fanasana ny lamban-jaza mila fidiana tsara ihany koa tsy haiko hoe azoko tonono eto ve sa tsy tonono fa tsy maninona angaha tononoko savony nosy anasana ny lamban-jaza torohevitra anankiray izay satria iny zany efa natokana ho amin'izay misy moa ny savony lafilafo kokoa izy natokana ho amin'ny fanasana lamban-jaza mihitsiny fa zakany sarababem-bahoaka zany dia savony nosy ny torohevitra rehefa voasasa tsara izy dia voakobana tsara rano madio tsara aha madio tsara dia pasohany indray mandeha na fera charbon na fera courant mety foana iny rehefa voapasoko indray mandeha iny dia mety tsara mandeha tsara daholo ny rehetrarehetra izay ny torohevitra amin'ny fampianarana ny fampidirana akanjon-jazakely mazava tsara ry mivoamaikizina zavana rahana sary izay tsika manaraka hira tanatin'ny sokolona amin'izao vavaloira lasaka fahatelony izao miaraka amin'ny Joanne feny fity Fazashana itanao Sira manzari kutsisiano Fazasha tankilano Ratisiano mitanira sao Fia danana tis Gabi fazashano marine Mafi masuza Cosa ti maitano Riciaru manenzi Chiai Signora wandua qua Farambugliano Desai sai kimiraza fa Mazapa buki fitiava na marine Sitana fatomia tafidi jalalime Mazapa buki fitiava na marine Sitana fatomia tafidi jalalime Yambu puku avela kuani Fasao Ande ficha uma numbuka drani Now, la mia tica zani funa voluta, velo che no uno dei salu, cara cu samba chano, se ci tena tudo ni la faccia zao. Ma prima susa, cosa ti mai no? Riciaru manenzi chiai, signora wandu qua, farambugliano, de sai primilaza, fa. Bazapa buki fitiava na mari
Fuki fitiavana marine Tsy tana fa tô miantafidy tralalile Efa sasana hitanao Zao tsisy raha manjariko tsisy anao Efa sasa tankilanao raha tsisy anao mitanila zao Fiadanana tsisy ka befa sasanao marine Fuki fitiavana marine Tsy tana fa tô miantafidy tralalile Matsapa fuki fitiavana marine Tsy tana fa tô miantafidy tralalile Fuki fitiavana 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 Tsara. Na dia tsy mihaino an'ilay tononkira fotsiny ara fa mijery fotsiny aloha ny maso zay foana moa ny anahy mijery fotsiny aloha dia amin'ny andro manaraka indray mihaino misy rehefa mataona amin'ny maro mihitsy hoe ay ve zany tony nenahy tena hirany ambondrona ny tena hafa indraindray arany ohatrany hoe tamin'ny mbola fotoana ny kely année 2000 sany ireny dia efa tonga saina ianao année 2018 amin'izay zay fa ay ve zany ny tena tianyty tononkira ty ho ambary tena ambondrina ihany tena mitovitsika sy roa za koa manao an'izany amin'ny ambondrina tsy haiko hoe hitanao le ahoana reny mety mahatonga an'izany fe tsy voakapiteko indray mandeha le tsy raisiko indray mandeha le tononkira fa ohatrany hoe engo fotsiny le fe hoe nanana tsy mifatika loatra tsy haiko nahazanareo ny tiako tena ohatry ny feoany fotsiny hoe zao fa le tonony tsy haiko ny tonony io raha hafa le hira le tena talobe le tena nisoratana le taitros na leonao reny le tena nisoratana tamin'ny kaye mihitsy tamin'izany fotoana fa le akoatrany reny dia tsy haiko le izy hoe zao le tony fa ohatrany Mintsy moa le tantaran'iny sa tao anaty Facebook le hoe jamba kapana dia hoe sady efa jamba ve mbola kapana mampatsiaro an'iny tsy tadidiko le izy tanaty Facebook angambany dia ohatran'izay le tononkira fa arakaraka le olona ihany koa io e arakaraka le olona mandray azy io fa misy tena tonga dia mora mandray ihany koa fa za manokana zao zay fa mahafinaritra le horonan-tsara ny Joanna teo ndositsika fandraisana vahiny kely ary Orange. fa iny ahoana moa fa Lori avy amin'ny vidobotika miaraka amintsika eto miarabanao miarabanareo telo mianadaalo voalohany indrindra dia miarabany any tokantrano ihany koa zay manaraka ny sokola zao maraina zao vao maresaka ye ny vavao ye misy foana ny ezana izy foana ny vavao ho azon'ny mpanjifa fahafapoa kanefa na izany na tsy zany aloha tiako ny manao fisaorana feno dia feno ho anareo rehetra zay tonga teny amin'ny parvianarakely dia manao fisaorana ho anareo eto ihany koa satria tafita ny afatra marobe ianareo olona tonga teny lahatra ialana tsiny ho an'izay fandraisana tsy nahafapo anareo satria samy te azo anjarany avokoa isika rehetra dia mbola averinay hotohizanay foana nefa nitolotra noho ny fangatahanareo hoe nisy izahay no tsy nahazo dia ho averintsika nitolotra ampy ve le stock tamin'iny tena noezahana natao maro be mihitsy aloha tena noezahana mihitsy satria maro ny olona nangataka dia noezahana mihitsy ao zany vidéo boutique tena maro mihitsy ianareo hoe tena mankasitraka misy tsy miova mihitsy moa fa dia hoe ao foana miantsena vao hoe vidéo boutique miakatra dia
ao foana tolotratsika androany a tolotra ray ihany no atolotra ho anareo androany a fa misy karazany maro be anefa reto a azo hisafidiananareo a fa manana ray alina raviny anankiray fotsiny ianareo a dia mahazo kiraro reo hitanareo rehetra reo a ray alina efa tiara tamin'ny valosoa hiakatreto kosa aza mampimenao rosa hiakatreto kosa ve za dia valosoa erakely aloha za mampidinika ray alina reto a izy ity moa zany a tapaka avy amin'ny valosoa mihitsy ny araka ny eritreretinao hoe efa niera taminy ve za avy aminazy reto hoe ho ataontsika ho ray alina ariary a mba azon'ny tsirairay mikiraro daholo a fa tsisy mba misolosolo isan'andro ihany koa dia noezahana mihitsy hoe atao ray alina ariary monja misy karazany maro be ireo ma safidinareo a zay mety aminareo a nena zao tia nafinaritra anahy efa hatramimaly tena nafinaritra anahy efa hatramimaly reto roa reto nefa dia ray alina monja dia efa mahazo an'izy reto les pointures avy amin'izay ray alina zay sao dia hoe pointure 35 ihany aloha le kelikely sa tena misy ho an'ny lehibe misy 35 hatramin'ny 41 ie misy 35 hatramin'ny 41 zany raha ny 42 zany aloha mba tsy tafiditra ianao fa na izany naty zany raha nefa misy kiraro 42 omby anao fa tsy hoe reto no tsy misy dia tsisy ihany a misy na 44 raha renao tongava fa misy anjaranao any mahazo kiraro a misy safidy maro reto a misy karazany maro a azo hisafidiananao tsara na tovovavy a na tovolahy ianao a ohatrohatran'ireto mantsy le nalay misoa tamin'iny dia tonga tany ianareo dia iny daholo ny tediavinareo dia adinonareo ny kiraro sasany na miantso ary ianareo dia nenay le misoa ihany kiraro misoa ihany misy anandramaka eto aloha aloha safidy zay tiany amin'izay nareo fa izana be afaka manatra ndrika fatikely zao le klasika aorian'ireo i lori reto miverina lamody be mihitsy izy reny tena miverina lamody tsy misy soratsoratra zany fa tena tonga dia simple kely mihitsy dia afaka anaovana na roby arany a zay mihitsy ny mahatsara anao satria tsy mifidy izy raha tovavy ianao mety foana na anaovanao anaty roby na pataloha jean na somary manao anana kely na ho an'ny zazakely ary le kiraro ohatran'izao misy ohatran'ny somary mantonto kely koa izy indraindray marina mihitsy zany teninao zany misy dia misy karazany maro reo azo hisafidiananareo fa ny fahatongavanareo sisa noendrasana dia raha manana roa alina mitambatra ianareo dia mahazo paire be anankiroa zao be zao mbola hivarotra ary very lori tsy lahatra ao daholo ireo 15 000 ataondrian'le vidy ray mahazo ray fa na izany kosa raha aloha raha hoe anao an'izany ianareo tsy androaka hoe aloha nene eraky ny gony manjary tsy mahazo ny sasany fa asiana fetrany ihany mba asiantsika fetrany ny alainareo tsy maninona afaka tsy hoe tsy amin'ny gony fotsiny e mara zany teneny miso zany fa miankina ny volany posinareo ihany koa dimina enina mbola mety foana na folo ary fa rehefa tsy hoentinareo amin'ny gony fa zakanareo amin'ny akina dia efa mety foana raha ialina nefa kiraro tena tsara tsara mihitsy sady amin'ny kalitaoany tsara no maivamaivana raha ao anatin'ny herinandro ianao misolo kiraro foana maharitra be ny kiraronao nefa raha ialina dia efa afaka anaovanao kiraro manana 3 alina nge dia mahazo 3 telo be zao mihitsy misy azo hisafidiananao reo izy reo dia manentana antsika angamba ny fanentanana nataoko amafisiko tsara manentana antsika ho avy eny amin'ny Antanimena eny amin'ny Victoria Plaza Antanimena zany misy anay a Laratarby moa tsy miova raha ho an'ny mbola tsy zao vao manaraka ny sokolona zao koa vao manaraka anay a atsony 034 12 1 2 3 4 5 Una logis isaky ny tany a raha ohatra ve ka le kiraro ray alina ariary ihany koa no vidin'ilay olona ka manao commande izy amin'ny FB dia afaka manao livraison nareo sa arakaraky ny valeur an'ilay vidin'ilay olona ny anaovana livraison ho anay aloha tsy mampanina anay raha anankiray fotsiny ara fa manao livraison foana izay dia nefa noezahana mihitsy hoe nasiana ankizy manao livraison satria maro ianareo ny any am-piasana anaterana fa tsy afaka mandalo manao livraison à domicile izay fa alefaso ny commande-nareo na ao anaty appel na ao anaty page Facebook-nay midira ao fotsiny ici vidéo boutique fa misy olona afaka mamaly anareo tsara afaka mifampiresaka aminareo manome sary mamerinareo rehetra sary rehetra hitanareo eo
dia ao nareo ny fampiresaka hoe izay mba hanao commande fa ataonay na any amin'ny faritra na ny eto an-toerana na anankiray monja ara ny commande-nareo dia efa mety foana ie. Ok arany ka dia efa misy manafatra sady ato mba hanajanony fotsy rano ray hono ilay olona izay raha mba mety amin'ny pointure efa fantatry lori favidinda pitsy. Ie lori zany hoe sady mpaminany no ok raha vaviko ve zany ie raha vavy lori ihany ange zany e. eny ary ok ara fa hanajanonana e ie hanajanonako izy fa tsy manina dia tongava e zay ngamba no azoko tenena hoe tongava dia mankasitraka ianareo. Any ny fotoana hatramin'ny asabotsy ny tolotra fa mihazakazava sendra sanatrika eo mihitsy ny vao manao fifampiresahana kely mihitsy izahay amin'ny fisokafan'ny 29 mars ao avy zao. Tenareo le miady anazy tsy vosana le miady amin'izy zao aloha e mantany azay ianao fa satrinay ivosatry ny olona amin'ny fotoana iny tsy miasa. Manararoatra ny olona fa hoezahana mihitsy miteny raha tokony ho izy misokatra ny maraina izahay zany dia ny hariva no mikatona fa efa noezahana hoe raha ny sitraponay hatramin'ny hariva dia mba samy mahazo ny kirarony daholo ianareo fa tongava miteny eo ihany ny alakamisy misoa farako eto hoe misokatra izahay dia mankasitraka ianareo. Kiraro ray mividy mankasitraka roka efa 10 000 telo ka efa 10 000 kely ray ka 5 mba meteza manao asa soa miso fa aza dia misy mila tambo are mariny izany e tratra eny ary mankasitraka lori makamonjy anareo izy dia omendalana andeha izao kosa dia amaky ny feo gazety. Orange. Eny ary reto ny gazety famakitsika isan'andro ny gazety Midi Madagasikara, ny gazety La Vérité, Inona ny vaovao, Free News, ny gazety Les Nouvelles ary ny gazety Taratra izay nivakiko aminareo izao akatomiko amin'ny gazety Midi Madagasikara ary eto amin'ny pejy voalohany Tanimora, Pety et Alain Marchand croupissent encore en prison ao amin'ny pejy faharoa misy ny andindiny izay. Manaraka kidnapping natao Toamasina nazo LP le vororoy Osef ary nilatsaka député. Talatamaty vehivavy mpandeha scooter maty vohitsaky ny camion. Commune de Tiafa, cambriolage et viol collectif dans la nuit du 25 mars. Madagascar, Banque mondiale, 292 millions de dollars pour 3 projets prioritaires. Chrome, Minin SA, 198 000 $ de salaire impayés régularisés. La Vérité, candidat orange pour les législatives, des soutiens assurés à la réalisation des vélrames du président Awamni Petsi Fatel. Kidnapping, un cerveau présumé, obtient la liberté provisoire. Malnutrition en Afrique, Madagascar en tête du classement. Coopération Madagascar-Maroc, tenue de la première réunion de la commission mixte. DG de la Chromita Malagas pour un partenariat gagnant-gagnant avec la Russie. Inona ny vaovao, candidat ny sika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina manala tena tsy ho TGV na mapara izay rehetra tsy manohana azy ireo. Banky iraisam-pirenena vonona amin'ny fanampiana any ifotony. Lehilahy nilaza ho nivadika bibilava ny filahiny maro ny voasoloky zanaka bibilava ny nampiasainy. Fiara miasa Chrome Rosiana antoka ho an'ny fampandrosoana ara-toekarenan'i Madagasikara. Naivra Holding aoka ny vahoaka tsy anderan-tsaho intsony. Raharaha Petra Kotiniana amin'ny 2 avril no hivoaka ny didim-pisarana. Akazobe, député ny Maïva Tanàna niaran'ny loza-pifamoivoizana. Free News. Plateforme IRD, les candidats dans la province d'Antananarivo présentés. Fividianana député nahazo tsodrano avy amin'ny vovonana ireo candidat ny IRD. Distribution du Varmour, aucun détournement ne sera toléré. Les nouvelles. Logo de l'IRD, Andrazuela consulte la HCC. Atteinte à la sûreté de l'État, Petra Koutinienne attend son sort à Tanmour. Coopération Madagascar et le Maroc signent des accords. Kidnapping, un gros bonnet libéré. Barakali, l'émission culte fait son retour à la télé. Pétanque Tunisie, Madagascar dans le dernier carré.
farany amaranantsika ny afangazety ary amin'ny tiany ity dia ny gazety taratra trafikana andramena sambo filahinina gadra 5 taona hatranomaizana ireo tatsambo vahiny 17 ny voakamaliny dizy mpisarana momba ilay raharaha trafika andramena sy ilay sambo filahinina tao Tomasina voaheloka igadra 5 taona hatranomaizana miampy fiandoavana lamandy 10 tapitrisa ariary tsirairay avy ireo tatsambo vahiny 17 raha rakidinam-pena Toamasina nahazo fafana vonjimaika ihajanirina dina fiahina fanonganam-panjakana naverina any Amponja rakotoniana pety sy Raindiny rugby top 6 Arrois 2019 samy hitady fandresena amin'ny réunionnée ny FTM sy ny COSFA rakotomanantso nirina mampidibola sy miany sosialy ny Krauma zay ny vaovao an-gazetitsika re tamin'ity anio ity ao aoriana reto zokavatra reto dia ivernety any izay mbola ho avy eo ny recette ho avy eo ny tour du monde sy ny maro hafa vao kely insolita ihany koa mahakasika andretsy ny zaza foana trano ok avy eo indray ireto vitato ireto koa vitato mety be amiko ireto vokatra eto amintsika mety be amiko reto ihany koa vitato mety be amiko vokaritsika eto reto namboarinay tato no karakarainay tato mety be amiko misaotra tompoko mankasitraka tompoko mety be amiko. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Cassia's Beauté révèle votre beauté. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine mat chien Sardine trésor. Met bien mer comme salade. Mouf. Na oui ato goûter nenkizi. Saka fretarete. Haswandrala la mer comme tsaki. Sardine trésor. Qualité naze. Riche en oméga. Il est la belle femme fête. Indrindra mofa miaraka amin'ny fianakaviana amin'ilay tiako be mampitsiky vao maraina choc vao maraina miaraka amin'ny chocolat vovotry no misy chocolat tonga dia vonona chocolat ny tsiro tena izy Manzakar by Annick Beauté. Votre coiffure mobile pour tout type d'événement, disponible à tout moment. Pour tout déplacement, n'importe où, rien que pour vous. Annick Beauté, notre secret. Canal Plus, Air France, Eau Vive, MCB, F by Quickland, Orange, Société Générale Madagascar, Demanultra Wantsik, Utop Indian Faraka ambin'ny folo. Izy mafandray manjaka sy Antananarivo, ny 3, 4 sy ny 5 may ho avy zao. Azakazaka lavitra ezaka enina no atao amin'izany ary amin'io ihany koa nanatanterahana championnat de Madagascar de trail amin'ny alavirana 7 kilometatra izay arahana amin'ny fédération malagasy ny athlétisme. Kotongava maro, misoratana arana eny amin'ny kiosque Ortana Antaninarenina hatramin'ny 7 aprilo avy zao. Azakazaka Utop, tsikitsiky lalandava. Média officiel, Cool TV. Un des leaders mondiaux de vente de quad et de SSV, CF Moto est une marque du groupe KTM et Husqvarna depuis 2015. Un partenariat qui a fait naître la nouvelle gamme de motos. Venez profiter de remises de moins de 15% sur les gammes CF Moto durant le salon Asia Enjoy à la zone Forêt-Lotansbad du 30 mars au 7 avril. On attend plus que vous. Bonjour. Bonjour.
ity misy fanala etaeta hoantsika jiaby na lehibe na zaza ampotra agnaty sachet tagnarisany vitamine C. Bonjour. Bonjour. Mampatanjaka zay misotra azy sambasambatra. Bonjour nareo e. Efa ho bonjour. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zangana aminazy. Zitsika jiaby. Bonjour. Indreto izay telo mianadahy miaraka aminareo eto amin'izao alarobia izao a izay maman Noélie vao mijery izay izy vao tafajery efa maman Noélie zao no voateko Noélie warany na wila reto izay telo mianadahy manao kokoa izy ato a zao ihany koa izy mijery mivantana ary ny tany sainy teto ny conducteur atsika gazety zao dokam-barotra zao kokoa ianao any ala réunion any maman Sylvia minsody da rodo zany nanoratra iny fa satria mantsy tsy dia tena hita firy anaty Facebook any a ao ihany koa ny ekipa maro be mandrafitra ny sokola manomboka any ambany any ka hatraty ambony aty dia feno complet mihitsy izay isa-maraina toy izao ka izao averintsika kely alefa ilay kokoa satria izay zany vao tena nampafantatra amin'ny fianakaviana ao mandeha sokola le izy mandeha sokola le izy ho fanomezana fahafapo ho an'ny fianakaviana rehetrarehetra ihany koa dia andao jerevantsika ary izay kokoa ny maman Sylvia izay. Coucou daon. Warana ny anarany a dia dimy taona izy a dia za mamano araina dia vao avy teraka kely mamano araina dia mamano araina teraka teo amin'ny parkinan'ny hôpitaly tonga tao anaty salle d'accouchement ntsony Noélie kely dia zaraina le izy a anapofona hoe courage tsika vehivavy a mafitsika hérotsika kokotsika amin'ireo lehilahy ireo zany fa tsika tsy malemy dia manao kokoa famille rehetrarehetra manao kokoa any amin'ny papi any amin'ny mami amin'iza koa lifa koa iny dia lavitra ny maso fa akaiky ny fo dia zay mandratoana daholo ay dia manao kokoa kely koa i Noélie kely sy Wila fa matory izy aloha dia tsy foaziny ray volana sy tapany izy zany zao Bye bye tout le monde. Bye bye. Le velum. Rapide. Dia misaotra ny Cool TV napita ny afatra dia misaotra antsika rehetrarehetra fa mafana tena mafana aty aminay. Veloma hoe. Veloma. Dia izay amin'ny volana jolay izy no miverina aty Madagasikara ary mino fa hiakatra eto izy tena ataontsika anontaniantsika eto amin'izay mifangiry firina hoe narary ve ilay izy nanena ve nao izy amin'izay no anontaniantsika eto rehefa ohatra ka hoe afaka miakatra manao témoignage kely eto amin'ny fandarantsika. Fa le mora indreny ange ohatrany hoe toe-batana mihitsy ihany koa sy le fanarahana ny régime ny dokotera hoe rehefa tena tenen'ny pédiatre ianao zany hoe gynéco azafady hoe ohatr'izao ny tokony régime ataonao dia tsy mihoatra an'izao tsy latsaky ny ohatr'izao ka vo araka ao atsaka ny sandavany zany rehetrarehetra zany vao ajanao dia tsy maninona mihitsy io zay fotsiny ihany io fanarahana an'ilay teny gynéco. Dia izay ny mahakasika an'iny ho alefantsika indray ary aloha ny recette ie sady karazana astuce izy ity no tena tsara be za moa miteny foana be dia be ny zavatra atolotra ato anaty fandarana fa nefa mbola tsy nisy tsy nandramako ny anankiray fa omany talata ny sotro-juana karaoty fa tena tsara be ka ilay izy vatsika ity recette ho an'ny zazakely ity jus d'orange nampiarahana tamin'ny jus de carotte. Hitako indray fikaraha iny sy manandrahona kely ho an'ny zazakely. Satria zazakely ny resaka eto dia tsara foana aloha zany manaraka an'izay
ny torohevitritsika eto fa raha tsika lehibe moa tsy maninona tonga dia rano tsotra fotsiny amin'izao ary fa zazakely dia zay na tonga le izy nasiana rano mangotraka kely mba azahoana an'le jus an-tsara afaka asiana siramamy iny mihitsy ary marihana fa zaza mihoatra ny enimbolana mihoatra no tsara misotro mihinana an'izy iny zany misotro an'iny jus iny tena vitamine be dia be raha tsy ilaza fotsiny zao ny karoty fantatritsika tsara fa vitamine A no ao anatiny karoty ihany koa manakarena fibre ka zany hoe raha ohatra ka somary mararary kibo mivalambalana kely ny zaza dia noho izay fibre ao anatin'ny karoty zay dia afaka omena jus de carotte izy zany ny orange moa tsy tany saintsika ntsony hoe inona ny tena vokatsoa azo avy amin'le izy fa tena ao anatiny ao daholo ary iny mampitombo ny hery fiarovana tsara fotsiny amin'ny fahalalana amin'ny akapobeany zany dia misy eo amin'ny 9 eo ny variété ana orange eto amintsika moa zany misy karazany maro mihitsy ny eto fa nefa tsika ihany koa dia mbola manafatra zany avy any ivelany amin'izay variété ana orange zay fa raha Tunisie zao raha ao anatin'izay hoe 9 zay ny variété dia zareo manakarena betsaka indrindra satria 7 amin'ireo variété ireo dia anana Tunisie daholo dia zay no mahakasika an'izy iny recette kely tsotsotra kely ary tena mora karakaraina afaka hoentina mandehandeha ihany koa raha ohatra hoe mandeha mivoaka kely ianao dia afaka hoentinao fa zay no torohevitra fotsiny tsy atao matetika zay ny antony hoe isan-kerinandro mba ovaovaina foana eto amin'izay tsika manana karazany be dia be hoe ay ataoko an'izao ty latsinaina ataoko ohatr'izao talata fa tsy hoe mandritry ny herinandro akory nahazo an'iny astuce na recette na jus d'orange sy carotte iny dia iny foana nomena zazakely mety tsy tia volomboasary tsony le zaza loko volomboasary tsony le zaza mahita orange dia sady tsy mila glacena intsony iny tsara koa zay indrindra mantsy ka ataonao reposenao kely fotsiny izy mba tsy hamay be dia ataonao anatin'ny biberon na ohatra izany fisotroana anazy fa iny dia efa mety avokoa fa tsy voatery biberon sady zao ny zaza eo amin'iny manomboka mihinana tsirokanina iny dia ny maminy tena tiany voalohany mifanohatra eny ny akamarony moa zany dia ny mamy no tena tsaroany vavany voalohany zay ny antony itenenako hoe ataovy mifangaro le izy ohatra hoe mamy androany dia raha riva izy atao masira kely fa raha vao mamy foana dia tsy tia zavatra koatra amin'ny mamy izy zay torohevitra dao isidina amin'izay tsika fa efa miandry ihany koa nareo any tokantrano any ho aiza indray re tsika daolo ny isidina dia ho teneniko aminareo hoe aiza misy atsika rehefa avy eo dao ay tonga tia Belize tsika Belize Navidad Belize Navidad aiza tokoa mety misy an'izany Belize zany mety betsaka nareo manontany aiza marina misy an'izany ohatra ny arana mbola tsy dia fahiny matetika izany raha amin'ny teny anglisy izy dia Belize amin'ny teny espagnol izy dia Belice nisany firenena anankiray zay tsy manana filoham-pirenena aloha izy fa eo ambany fahefan'ny Reine Elisabeth zany any Amerika any nefa misy azy afakely eo Reine Elisabeth nefa ny any Amerika misy azy izy koa ny firenena izy rery ny firenena ao Amerika ao zay mbola eo ambany fahefan'ny Reine Elisabeth zareo fitondrana britanika zany ny premier ministre moa zany no tena mandrairaikitra amin'ny resaka arataratasy fitondrana firenena zany raha amin'ny zareo ao ambanimbany Mexique ao atsimotsimo Mexique ao misy anazy ary atsinanany Guatemala no misy an'izay Belize izay izy rery ihany koa ny ataontsika firenena zay aty amin'ny tsy manana fasady avatsy ny aty amin'ny océan Atlantique zay zany ny océan na ny ranomasimbe manamorona anazy tamin'ny fotoan'androny dia natsiana hoe Honduras Britanika ihany koa ity firenena anankiray maleo tena kely ity dia izy moa efa teneko teo hoe izy ny firenena anglophone ao Amerika ao izy rery ihany ao dia maripana somary miavaka kely amin'ny maripan'ny toetrandro amin'ny ireo continentany ao firenena ao Amerika satria dia tena mafana tokoa ao Belize ao amin'iny ranomasimben'ny Karahiba iny ihany koa zany dia izao arany izy dia manana an'ireo karazana io ny sainam-pirenena aloha tonga dia teneniko kely ihany menamena ambony sy ambany mangamanga ary io sarina olona mentsoroka famaky sy angady io tena mety sarotra ihany nandikan'ity sainam-pirenena ity ny atsika mantsy nohatra any anaty histoire dia manao sarina sainam-pirenena fa ahoana tafafoanany tena sarotraritra kely mihitsy tena sarotraritra kely mihitsy io zany le hoe atao hoe pays des hommes libres ny dikan'io sary io zany io ny dikan'io sary io zany hoe tena hoe
malalaka tsara ny olona ao zany tsy nandevozina firy land of free ony zareo britannika izay manana filamatra incusa hoe je fleuris à l'ombre ao anatin'ny aloka no mitsimoka zay mateny anazy eny ary ka de efa nyteneko teo daholo zany rehetrarehetra izany mafana tokoa ao amin'ny ity firenena ity ny teny ampiasain-jareo dia misy ny mampiasa teny espagnol moa zany deuxième langue ampiasain-jareo fa ny anglais moa zany tena ampiasainy rehetra fa mbola maro ihany koa no mampiasa ny ireo teny créole anglais sy ny ireo karazana dialecte créole zay ampiasain'ny anglophone rehetrarehetra dia mbola misy ihany koa manao an'ireo teny mahiataloha be reny ao amin'ity firenena ity na ny hoe garifuna izay anaran'izay langue izay dia manana ireo karazana valan-javaboary maro isan-karazana izy ireo hazo maro be ihany koa mbola tafiditra ao anatin'ity satria tamin'ny fotoan'androny ihany koa zany tao Belize dia ireo fifanakalozana ara-barotra azo natao tamin'ny firenena matanjaka tamin'ny fotoan'androny tamin'izany androny fanjanahan-tany zany dia narovan'ny zareo britanika izy dia ny takalon'izay dia ny britanika afaka mitatitra ireo hazo ao amin'ry zareo zany maka ireo hazo zay misy ao amin'ity firenena ity izy mba hoe ahafahany miaro tena ihany koa tao anatin'izany ary izy tateo ariana dia navelona anazy ny resource Oray. Ok. Sady teny hoe ok, sady tsy teny hoe voaray dia izy hoe oray. Ok. Ok zany mena fantaninareo. Mena fantanina. Ay pourquoi ve? Atao anatin'ny pourquoi. Ndao zay rehetrika ary ny fantanina atao anatin'ny pourquoi. Teko daladala nefa dia tena misy valiny ary mety seritreretinareo fa maninona ronono ny fotsifotsy. Raha sina vy ao anatiny dia lasa violet izy. Satria izy tsy cacao. Zany mampitehiteny an'izany mihitsy satria izy tsy voasary, satria izy tsy karoty, satria izy zao. Fa maninona ronono ny fotsifotsy. Tena tsy maintsy marina ity singa mandrafitra azy. Inona maninona amin'ny singa mandrafitra azy? Izy ohatrany manan-karena menaka aloha e. Dia maninona? Lipide, protéine ao daholo. Fa nefa ny fahalalako ronono amin'ny voaloha ohatrany somary transparent zay izy. Transparente moa zany? Transparent satria le lait. Dia avy eo lasa fotsifotsy rehefa matoy tsara. Sarotra be ka sarotra be. Tsy ny aly misotro azy ny tena haiko fa tsy le manontany be ohatr' izany hoe maninona izy ity fotsifotsy fa tonga dia sotroina fotsiny ronono aloha dia mbola any ana le fanontaniana mihitsy mampimia hoe fa maninona ronono fotsifotsy hoe fa maninona ity izay zantsika ity maitsomaitso kanefa dia izay mihitsy ny atao anaty pourquoi hoe misy valiny ndre fanontaniana ohatran'izany zay indraindray ohatrany hoe adaladala e fa tena misy valiny ary misy fanazavana andao re tomboka izay fanazavana izay hoe fa maninona ronono fotsifotsy atompontsika amin'ny resaka chimie kely aloha ye tsy chimie be formule be manahoana fa ny composant an'le ronono fotsiny no teneniko eo hoe ny ronono dia 9 isan-jatony dia rano 9 isan-jatony ronono rano dia ny lipide na ny matière grasse zany menaka ao anatiny dia miovaova izy io arakaraka le karazan'le ronono. Ny glucide misy glucide ihany koa ao anatiny zany hoe ny lactose zany ary misy protéine ao anatiny izay ny 20 isan-jatony izay protéine izay dia antsoina hoe caséine, misy an'izay hoe caséine izay. Io caséine io izay 20 isan-jatony protéine amin'ny ronono io caséine io dia tsy levina anatin'ny rano, anatin'le rano mandrafitra an'le ronono zany. Tsy levina ao anatin'ny rano io caséine io fa ataontsika hoe mitsingevana en suspension eo zany mitsingevana dia izay mahatonga an'le hoe ny ronono dia en suspension colloïdale mety efa hainahino an'izay nareo noho izay caséine izay tsy levina miaraka amin'ilay rano zany. Dia ny ronono ihany koa mazava ho azy misy ny calcium, misy ny phosphore, misy ny fer, misy magnésium sisa iny fampatsiahivana kely fa tsy izay loatra ny miantoka an'ilay loko fa zao le matière grasse zany le menaka ao anatin'le ronono io dia amin'ny alalana globule tsy blanc
tsy rouge mazava ho azy fa globule tsy misy lokony globule incolore zany izy io zay le matière grasse globule incolore le caséine zay nitenenitsika teo io le niteneniko hoe le caséine tsy mifangaro am'le rano izy fa le mitsingevana eo fotsiny iny tsy hita amin'ny maso ohatran'izao iny fa le graisse sy le caséine io dia hitanareo rehefa mitambatra rehefa miaraka ry zareo dia tsy manao ohatran'le zavatra reny ohatrany hoe mitroka hazavana azonareo tsotroka hazavana izy fa mandefa hazavana indray izy dia zay mahatonga le izy hoe lasa fotsy le izy avy eo mitovy amin'ny hazavany masoandro zany mandeha ohatra sy io hazavany jiro io zany izy hazavany fotsifotsy io mandefa mantsiny reny mamoaka hazavana zany mandefa hazavana dia ohatr'izay ihany koa le graisse sy le caséine miaraka mandefa hazavana izy fa tsy maka hazavana dia zay mahatonga azy fotsifotsy izy le mandefa hazavana iny zany rehefa miaraka ilay caséine sy ny graisse fa tsy mitroka le hazavana dia ohatran'ny matière rehetra ohatran'ny lumière zany ny fiasany ohatran'ny lumière ohatran'ny hazavana le hoe mandefa fa tsy mitroka raha mitroka mantsy izy dia mety mahazo couleur hafa izy amin'izay fotoana izay fa izy indray mandefa hazavana ka izy ange zany tsy tateraky ny hazavana mihitsy dia zay mahatonga le ronono reny koa asa rehefa nasikatra rehefa misy ronono ohatran'ny somary ohatran'ny mangamanga ve sa tsy haiko ohatran'ny somary ohatran'ny mainy ohatran'ny manga ohatran'ny misy sisiny manga zany ronono sasany indrindra fa amin'ny ronono écrémé moa zany lefa nesorina daholo le graisse io zao raha tsikatrinareo fa tena mijerina eto ohatran'ny sisiny iny ohatran'ny misy mangamanga zany satria efa tsy ao intsony lay matière grasse zany efa tsy dia tena misy le matière grasse loatra dia mety tsy dia tena amin'le mamoaka hazavana loatra izy fa somary efa misy mandray efa tafilitra efa transpercé kely izy dia zay mahatonga izy hoe somary miova kely lokany arakaraky ny rifehany zany hoe arakaraky ny mahagrasy arakaraky ny mahamenaka be an'ilay ronono no mahafotsy azy rehefa riche en matière grasse izy zany dia mifotsifotsy kokoa ilay ronono fa le fanazavana sasany rehefa tapohana dia efa miova ny lokony matsatso mihitsy fa me matsatso ary ny fomba anankiray ary jerevana nina ankoatran'le lokony mety hoe voafitapitaka ianao dia somary araraka kely mihitsy izy dia jerevana le izy hoe manaraka an'le tavoangy ve sa tonga dia efa lasa transparent be fotsiny le tavoangy avy eo ie fa le caséine ange raha amin'ny chimique raha chimique no resana dia protéine fa protéine maro be mitambatra dia le nitenenao teo ihany mihitsy le izy sady nitsongaina tamin'ny teny latin hoe caseuse le izy na fromage tamin'izany fotoana protéine mihitsy le caséine ka zay no mahasamihafa azy izy zay tsy mety mitambatra amin'ny rano zay tsy mety mifangaro amin'ny rano zay ilay caséine dia izy io le mamily ny rayon an'ny lumière zany izy ohatra hoe miditra dia izy no manosika azy voaka indray zany dia ohatry ny anarantsika tany amin'ny resaka lumière tany amin'ny physique chimie tamin'ny taloha rehefa mivoaka izy dia mame an'izay loko fotsy indray izy fa tsy mandray tsy miabsorbe zany izy zay mazava tsara tena mazava be mihitsiny fa zao fotsiny mbola reny sy ny zaza ihany ny resaka fa ny ronono velona zany tsy tsara omena ny zazakely zany hoe na zazakely efa misakafo arany izy tsy tsara omena anazy mihitsiny ny ronono velona fa zay mahatonga le hoe efa misy ronono natokana ho an'ny zazakely arakaraky ny salan-taonany ihany koa moa zany dia zay tsetsatsiatra kely fotsiny ihany iny sao dia tonga dia alefako table de matin alefazo misy fromage izy caséine araky ny efa andresantsika teo dia satria sabotsy farany volana amin'ny sabotsy avy zao isaky sabotsy farany volana ny table de matin dia mandray vahiny foana ary vahiny miavaka foana ihany koa moa zany ny hoentintsika ao anatiny ao chef miaro eo foana ihany izy fa na izany naty izany arany dia zay ny ampiavaka amin'ny fiarahantsika rehefa sabotsy chef Rajo no miaraka amintsika amin'io sabotsy io andao hojerevantsika ary aloha ilay sakafo cuisse de lapin sy légumes izay no sakafo atolotry chef Rajo
fomba hinanana an'iny satria ohatrany cru be le izy ve tsara be tsy voatery asiana vary tsy voatery asiana ninina ntsony satria efa misy légume le izy sady ara-pahasalamana ihany koa mariaka tona fa mbola ho hitantsika iny ao anatin'ny table de madame fikarakarana rehetrarehetra miaraka amin'ny chef rajozy izy aty teo a chef rajo anisan'ny spécialité ny fandrahoanan'io henam-bitro io ary nambarany mihitsiny fa hoe mahasalama ny henam-bitro moa zany dia tsara ihany koa mampafantatra antsika fa mbola miaraka amin'ny nosalona ihany koa ny table de madaka na iny ara ny sakafontsika eo dia manohana foana ihany ny nosalona io chef rajo io zao patiny zao patiny zao fa ny sabotsy no hitantsika hoe ohatrany ahoana sy ohatrany ahoana ny tena fietsiny zany fa zao aloha mipatiny zao a akoatra ny fandrahoana ny resaka ataontsika hoe ny laoka sy ny ohatran'izany ny entrée a manana spécialité ihany koa izany amina resaka pâtisserie any hoany a anisan'ny vokatra ny vokariny zao tsy haiko raha afaka alefantsika kely ao ny sary jereo ange mahate hinana be mihitsy ny zavatra karakarainy tena izy ireo a tena izy ireo tena izy ireo a io zao gâteau Saint Valentin ohatrany hoe mampite tsy hanapaka amin'ny antsy zany tena tsara zay no makasika an'iny moa zany fa dia manome fotoanantsika amin'ny sabotso avy zao ao anatin'ny fandarana table de madame rajo signature moa zany anisan'ny afantarana anazy daholo zany a ao anatin'ny fandarana table de madame ho zarainy ao ny traikefany a lina ihany koa moa ianao hoe inona sinona avy ny dingana anarahany a dia afaka manaraka an'izay fandarana izay ianao amin'ny enora sasany ariva eny ary zay ihany koa netiny amarana ny fiarahana tamin'ity anio ity betsaka zavatra ny fampizarana teto zay fa mino fa misy azonao raisina eritrana ny tontolo androny izao alarobia izao a dia irariana somba ho feno fahombiazana sy ho feno ravoravoana izany tontolo andro izany raha pitsa fotoanasika manaraka lakamisy eto daholo indray zay ekipa rehetra miaraka amin'ny kozany satria lakamisy ny andro dia rahasoanareo menakavy merci Rotsy. Amin'ny herinan'io toy izao indray zavatra hafa indray no entsika eto ifampizarany maso. Maromaro ny solita teraka ohatry hoe. Meo arojo daholo izay solita rehetrarehetra hitanareo any resaka fiterahana. Eny ary. Dia mandram-piona indray ary miraha tontolo andro mahafinaritra. Orange manolotra ny fandaharana mampiala voly. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zangana aminazy zitsika jiaby bonjour satria fantatry ny leader price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo mety be amiko mampitsiky vao maraina choc vao maraina miaraka amin'ny chocolat vovotry no misy chocolat tonga dia vonona chocolat ny tsiro tena izy Sardine trésor, omelette coupée. ID Motors sur la route TIG vous a présenté C'est cool.